Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Lao baty hein! Resaka ho inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy ba ina? Zany hoe. Boum! Vaovao! Balika Boum! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Balika, mamiratra ny hoaviko. Fa inona moa zavatra ataonao iny a? Ianao ve malala menatr'olona sa tsy malala menatr'olona? Hum? Fa za ve aminao tsy mba mahazo mandihy mihitsy e? Za tsy miteny hoe tsy mahazo mandihy fa maninona ianao mandihy aty any arabe aty ianao mandihy? Ka inona no tokony hamenatra amin'izany fa za nga aminao tsy mahay mandihy? Fa ianao milaza ny tenanao mahay mandihy, tsisy ny vady niteny hoe midera vady mahay mandihy. Ka inona no tokony olananao amin'izany? Za nga tsy mahay ny hoe inona inona? Sady eritreretinao fa tsy maintsy manomana ny dian-drazana ny zaza ny zaza navela rehetra. Ajanony, ajanony, ajanony. Io oa na zaza navela ianao na na zaza najanona, tsy ny fandihizanao ety akory no ilaina. Ary ity no tena zava-dehibe. Henoy tsara aloha, henoy. Tsy faly aho milaza aminao fa lasa antitra vetivety ianao, mora antitra kely ianao an, zao ianao dia efa antitra sady an. Fa iza no lazainao fa antitra e? Ao zay, iza no miresaka amiko eto, matoto sa avelo? Mbola manambaka an'i Kiala kely 18 taona izao Philomène izao raha tsy fantatrao. Kiala kely tsy mahavabatana izany an, izaho sy ianao no miresaka eto. Ianao zao hoe efa antitra latsaka ambany ianao. Ka antitra ve mbola mahavita dia e, mahavita an'izao rehetra rehetra izao e, tarehiko jereo mbola manja kely. Ko maninona ianao raha manao an'le dian'le cowboy manao an'izao reny na le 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 ohatr'izao reny, ny anao dia dia dia. Tsoriko aminao a, lazainay va raha vao nahita anah, kaody fara tsy fankahitana. Ka iny a, olona ancien combattant iny e, mitifitra amin'ny basy le tranainy reny, mipotsifa ny vaza, mivilana ohatr'izao amin'ny voamasony fa tsisy clignotant zany io. Ka resy an'ady zany izy aminao? Na resy resy an'ady iny. Tsy mahavita azy izy ianao e. Izy resy an'ady a, ny ahy seren'ady. Azonao zany. Ary aleo faty an, toaka toaka faty ihany mampirediredy. Hay dia mba ahoana koa zany reny le taratara mandefa klaxon Le mandefa klaxon mahita an'le fermeture. Be mamenatra. Mangina ianao ramose a, mahita an'le fermeture tsy misy ato. Idiranao koa ny aferanay e. Ohatray ay ilay Edmond. Ohatray. Io koa zao vao nahita anah dia tara tamiko. Manao ahoana ianao monsieur Edmond? Aza, aza mifamaly ety amin'ny arabe. Henoko teo zao le hoe antitra a, a. Soso, soa ny ahy dia lazainy fa antitra monsieur Edmond. Hitanao a, efa antitra mihitsy izy, azonao? Eny, eny. Ary ianao a, tsy vitan'ny efa antitra ianao a, fa miakoka, azonao? Efa ratsy mihitsy ianao zany, Ny azonao zany? ankoka anie, ny ankoka aloha pneu, a, a. Monsieur Edmond. Ino e? Zao bikako ty lazainy fa antitra aho. Efa antitra anao fa mibikanao fotsiny, mibikanao fa ny tarehinao efa vita. Monsieur Edmond, hitanao ny amin'ny vide fasy? Tena tsy ratsy. Zany e? Ah, Monsieur Edmond, Oui. ny profil, hafa kely le style. Oh, oh. Monsieur Edmond, ary ny derrière, mazaka sénateur. Zany e. Senatera mitonatona. Iny ianao efa tsy fitiavana mihitsy e. Ona ona azafady aloha e. Ona azafady e. Ha? Oui, monsieur Edmond, oui. Nareo roa moa zany zao firy taona mifakina? Nazo loha. Iny tsy mpivady Aleo, fotsiny aleo izy. le izy a idiran'ny monsieur Rapanelanelana Edmond. Alefaso le izy monsieur Edmond. Saotra anao ame ny fantany metraka ny ahy. Zao, firy taona moa ianareo no nivady? Tsy tadidiko. Efa 5 taona monsieur Edmond, 5 taona zay nefa mivady. Vo 5 taona zay vady zao a. Fa firy zanakareo? Eh, oka aloha, oka aloha, oka Ka aloha. itokatoka Ah, faty ny ihany monsieur Edmond a. Ah, oka Vo aloha, 5 oka taona. aloha. Aleo, aleo, vo 5 taona zay zao vady a, zay Fa firy vady zay vady. zanakareo? Firy zanakareo? Efatra. Hitanao zany ramose, ha? Ka le izy, le izy aloha, izy zalahy io, za kosa aloha tsy. Sa anao no mitsipaka? Eny e, fa hitanao izy miteraka. Sa anao no mitsipaka an'izany? Eh, oka, oka, madama. Iza ankizy? Iza moa ny anaranao izy? Ha? Iza anaranao? Razokombe. Ny anaranao zany tokony atao hoe Razokombe a Jean Bitro. Voilà, très bien. Merci monsieur. Fa mieritrereta ianao. Bitro. Fa mieritrereta ataon'ireo Jean Bitro. Jean Dikan'izany a, dikan'izany hoe Razokombe mpanao tera-bitro. Ianao manao tera-bitro sa antitra? Olona tsy matao. Raha ento. Allez attaque, allez attaque, allez attaque. Zay mihitsy. Verena amizay, verena amizay, verena amizay. Zany. Zay ny tena mba ahitavako anao zay manafiky zay rehefa misy manadaladala amin'ny fiainantsika. Manafitohana mihitsy ka. Tena reveko mihitsy zay ataonao zay. Ary zay no tena mbola tsy afozako anao na efa antitra be aza ianao a. Antitra amin'ny ahoana e? Mbola manafika olona masosotra. Dia alaivo ny kapako. Maizina be izany Marco a. Boum. Mangina be izany Marco a. Boum. Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire. Laobaty hein. Resaka ho inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy ba ina? Zany hoe. Vaovao, Balika Boom, fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro, mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Balika, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.